Ukraine, hoy ny masivo Amerikana namonina sy miasa eto Madagasikara nandritra ny fanambarana ofisialy ny fanoloran'ny États-Unis $20 anampiana amin'ny tsy fandarin-tsakafo any atsimo ny maraina teo. Nambara ny sampandrarahan'ny firenena mikambana momba ny sakafo fa olona mahery ny 9.3 no iaran'ny tsy fandarin-tsakafo ankehitriny ary heverina hiakatra hatrany amin'ny 2 izany ny volana Aprily 2024. Much more needs to be done. Araka izany dia mbola betsaka ny tokony atao. Ambaranay anio ary fa nanolotra vola mitentina $20 fanampiny ho an'ny fanjarian-tsakafo izahay, ankoatra ilay $1.7 izay anatin'ny fifanarahana ho fanampiana ny fampandrosoana mandritra ny 5 taona, iarahana miasa amin'ny ministeran'ny toe-karena sy ny fitantanam-bola. Ny $10 amin'io dia ho fanampiana ameana amin'ny alalan'ny Brown USAID, ny andraikitra ny fanampiana maha-olona ary ny $10 no anohanana ny fandaharana asan'ny USAID Madagasikara momba ny tetikasa fanjarian-tsakafo sy ny fahafahamiatrika, aparitaka amin'ny alalan'ny sampandrarahan'ny firenena mikambana momba ny sakafo ny ankamaroany io vola fanampiana io. Through our partners at the World Food Program. Amafisina noho izany ny fahaizan'ny vondrom-piarahamonina tena marefo indrindra eto Madagasikara miatrika fotoan-tsarotra amin'ny alalan'ny fanampiana eo amin'ny lafin'ny fahasalamana, sakafo, fambolena, fivelomana ary ny fitantanana ny loza sy ny tandindomin-doza. Ny famatsiam-bola ihany koa dia hanome sakafo mahavelona ho an'ny vondrom-piarahamonina any atsimo amin'ny alalan'ny programme alimentaire mondial na ny PAM. Ces 200 000 personnes vont recevoir des distributions générales. Ireo olona roa tapitrisa ireo dia azo fizarana toy ny sakafo, eo ihany koa ny sakafo ho an'ny fianakaviana. Manodidina ny 420 taona ny sakafo afarana ahafahana manohana ratsakafo ireo olona roa tapitrisa ireo. Araka izany, isy ny fizarana sakafo, ary isy ihany koa ny fandaharana sara-tsakafo izay mikendry ireo tena marefo, ny reny sy ny zaza. Manana ihany koa isika paikady idirana amin'ny fahafahana miatrika. Izany hoe, misy fandaharana asa manohana ireo mpamokatra madinika, ny tetikasa kantine scolaire ary ny fanohanana ireo mpamokatra ireo manoloana ny fiovan'ny toetrandro. Producteurs qui sont vulnérables face aux aléas climatiques. Niteraka fiakaran'ny vidin-tsakafo, zezika ary solika eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny ady ao Ukraine, ary isan'ny voakasika izany i Madagasikara. Mety anavetratra bebe kokoa ny olana ara-toe-karena efa zakain'ny firenena maro mandalo fotoan-tsarotra toan'ny Madagasikara ny fiantraikan'ny lehibe ara-tsosialy sy ara-toe-karena ateraka io fikorontanana ara-pamatsiana maneran-tany io, hoy ny masivo Amerikana. Ity faran'izay nanamafy fa itoy ny fiaraha-miasa eo amin'ny firenena roa tonta amahana ny olan'ny tsy fandarin-tsakafo eto Madagasikara.